Bijouterie Pansou, vides-vous-la-mène. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny le JT. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojanany moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny le JT. Paperline, le choix de votre succès. Faites paix miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao mpanaraka ny fampalalambavao ny le JT indray amin'ity andro alarobia fa 13 ny volana septambra 2024 ity. Indro avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Nilaza ny seny famoroso amin'ny fandrafetana ny lisitry ny mpifidy vaventy izy ireo amin'izao fotoana izao mahakasika ny fifidianana loholona izay ho atao ny 12 desambra ho avy izao. Miemitra amin'ny 14 ny volana oktobra izao ny fitsarana ny raharaha Harry Laurent Rahajason tsy fahampian'ny pirofo no antony fanemorana ny fotoana. Etsika anisany andrasan'ny maro ny foarifoy. Ny Canal 720 dia manolotra antsika rehetra ny etsika foarifoy ho tanterahana etsy amin'ny plaza Ampefilo ny iray ka hatramin'ny 17 ny volana oktobra ho avy izao. Tapitra androany alarobia ny fanadinana BEPC ho an'ireo mpiadina ny safidy ny Sokajy. Ireo vaovao misongadina tamin'ity androany ity avy hatrany ary nondeha hanombohana ny fiarahana amin'ity androany ity ato anatin'ny La Une. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Mahakasika ny fifidianana loholona izay ho atao ny 12 desambra ho avy izao. Nilaza ny seny famoroso amin'ny fandrafetana ny lisitry ny mpifidy vaventy izy ireo amin'izao fotoana izao. Andrasana ny fanamariana farany avy amin'ny filan-kefim-panjakana raha misy fanovana entiny ity farany mahakasika ireo mpifidy vaventy izay tsy mbola feno. Mahatsapa ny seny fa maro ny lesoka na teo amin'ny fanatanterahana ny fifidianana rehetra na ihany koa eo amin'ny lalàna manodidina izay. Fiadina Razavindramanana sy Tekaleo. Andrasan'ny maro amin'izao fotoana izao ny fomba natanterahana ny fifidianana loholona na tsy mbola feno aza ny mpifidy vaventy. Anisany ilaina mialohan'ny anakatonana ny fiantsonana ny mpifidy vaventy ny fanamariana avy amin'ny filan-kefim-panjakana raha misy ny fanovana izay entin'izy ireo mahakasika ny mpifidy vaventy. Anisany nambarany seny fa fohy ny fehim-potoana iantsona ny mpifidy. Tokony ho alavaina raha araka ny tolo-kevitra ny entin'izy ireo anatsarana ny zotra-pifidianana eto amin'ny firenena. Ny ataon'ny seny zany amin'izao fotoana izao dia ny mandrafitra ny lisitra ireo le mpifidy vaventy. Zay andray anjara amin'ny fifidianana. Manana zay eo ampelantanana ny atao hoe liste provisoire des grands électeurs. Ny nandrafetana ihany io zany dia miainga amin'ny didy. Zay navoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana raha namoaka ren'le voka-pifidianana teny anivon'ny commune teny reny izy dia miainga avy amin'ireny zany no ahafantaranao izavy ireo le olom-boafidy any amin'ny commune andrafitra ny grands électeurs zay. Dia misy ihany koa amin'izao fotoana izao ny antonta-taratasy nady izay kirakirainy eny amin'ny filan-kevim-panjakana na ny conseil d'état satria misy ny tsy afa-po tamin'ny didina voakan'ny tribunal administratif mangataka didy fandravana any amin'ny conseil d'état dia andrasan'ny CENI zany ny didy izay avoakan'ny conseil d'état dia raisinay
entinay anitsina n'ilay listre eo ampelatanana mandra-pahatonga ny feptaona tsy maintsy amaranana tanteraka lay lisy-pifidianana zany listre reo le mpifidy vaventy andray anjara amin'ny fifidianana amin'ny faraka ambin'ny folon'ny volana desambra. Ny aiky ny fisiany lesika eo amin'ny fikirakirana ny fifidianana ny CENI mitambatra ao avokoa na ny fomba fanolorana ny daty hanaovana ny fifidianana na ireo fomba natanterana izany. Panatanteraka ny voalazany lalàna nefa izy ireo ka raha misy aza ny tsy fanaran-dalàna dia tsy misy azo ny CENI atao ankoatra ny fanomezana ny tolo-kevitra natsarana ny fifidianana amin'ny taona ho avy. Ny CENI dia miainy foana zany ny ataontsika hoe fanahion-kevitra samy hafa ary profan'izay ny nametraka ny taratasy ny avy any amin'ny sokajin'olona izay nambaranao teo dia noraisin'ny CENI zany reny eo ampelantanany dia ho jeren'ny CENI. Fa na izany tsy zany ny fomba fiasa atao amin'ity voamera-pirenena maleo tena misana fifidianana ity dia miainga averina ihany hoe amin'ny didy amandalana zay manakery ny décret de convocation des électeurs na ny didy zay manaika ny mpifidy vaventy ho tonga an-datsabato efa voaray dia miasa zany ny CENI amin'izao fotoana izao manatanteraka an'izay le fikarakarahitsika ny fifidianana zay. Mitetina ray faingo 4.7 miliara ny tedi-bola ho ampiasaina amin'ny fifidianana loholona amin'ny 12 desambra ho avy izao. Afaka mirotsaka avokoa na ireo loholona teo aloha ka nahafeno ny fepetra. Iray volana mialoha ny fifidianana kosa araka lalàna no mikatona ny fandraisana ny listry ny mpifidy vaventy. Fahatonga nanatitra taratasy milaza ny antony tsy nametrahan'ny fiantson'ny CENI azy ireo androany ny collectif des parlementaires no mafisiny izy ireo androany ny tsy fisiany mangarahara amin'ny fikirakiran'ny CENI ny fifidianana. Antony tsy nahatongavan'izy ireo tamin'ny fivorian'ny CENI androany. Nilaza ny anoy ary anamafy ny hetsika ireo antoko politika sy collectif des parlementaires. Pierre Dina Razafindраmanana sy Tekaleo. No tanan'ireo antoko politika sy ny vondrony parlementaire amerina ny tantandalàna tenerana ary ny fanjakana tsara tantana na ny collectif des parlementaires ny fanambaran'izy ireo teny amin'ny panorama ny alakamisy fa 17 ny volana septambra lasa teo. Tsy nanatrika ny fivoriana izay ny antsoiny CENI azy ireo vondrony parlementaire ireo androany. Nanatitra ny taratasy milaza ny antony tsy anatrehan'ny fivorian'ny CENI kosa nefa ny solitenan'ireo vondrona parlementaire androany. Izy ireo izay tsy mankasitraka ny fisiany CENI ka mitaky ny fandravana izany fa ihany koa mitaky ny sin'ny fahamarinana eo amin'ny fifidianana. Nampiseho ny tsy fankasitrahanay ny fomba fiasan'ny CENI sy ny fomba nitondran'ny CENI ny fifidianana teto hatramin'izay indrindra ny fisiany tsy fahatomombanany lisy-pifidianana amin'ny fisian'ireo doublon maro samihafa ao anatiny ao. Izay zany ny atondinay ary nitondra ihany koa taratasy ho an'ireo mpiara-mombo nantoka avy any ivelany izay tonga nanatrika ny fivoriana ato no menay ny taratasy mikasika an'izay fanapahakevitry ny groupe panorama zay. Tsy hijanona hatreo ny vondrony parlementaire fa hiady hatramin'ny farany mandra-pahitan'izy ireo ny marina eto amin'ny firenena araka ny fanambarany androany. Ambaran'izy ireo fototra voalohany amin'ny fisiany korotana samihafa eto amin'ny firenena ny fikirakirana ny fifidianana ka ny CENI no tompona andraikitra mivantana amin'izany. Ny collectif sy ny antoko politika rehetra moa zany izay dia mijoro amin'ny fahamarinana. Ny marina no takinay. Ary nisy ny fahatomombanan'ny fifidianana ampahamarinana ny takinay. Zay zany no nandalovanay tety amin'ny CENI androany. Efa tafahoatra loatra ny zavatra nataon'ny CENI ary ny fitarany an'ny olona maro samihafa. Mbola misy angy milahatra zao any amin'ny rehetrarehetra any amin'ny fikarakarana ny fifidianana io Zay tsy matoky saka rehefa trondro ny laoka. Zay ngamba ny azo lazana azy. Efa nandefa taratasy fampahafantarana fa tsy ho avy amin'ny fivorian'ny CENI ny vondrona parlementaire mitaky ny amerina ny tantandalàna tenerana ary ny fanjakana tsara tantana omaly. Fa miemitra amin'ny faha-17 ny volana oktobra izao ny fitsarana ny raharaha ary Laurent Razasson tsy fampian'ny pirofo no antony fanemorana ny fotoana voaroiroy ny ketrika korontana teny Ambohipo ny tenany. Tsy nahazo fahafana vonjimaika mihitsy Roly Mercia hatramin'izao miaya itsindry amin'ny tiraraha ity ny fianakaviany. Fanazavana. Niverina ny amponjy indray aloha iary Laurent Razasson raha tokony niatrika fitsarana androany.
ho averina amin'ny 14 ny volana oktobra ny fotoam-pitsarana noho ny tsy fahampian'ny porofo na ahafahana nanomboka ny raharaha tao amin'ny efitrano faharoan'ny tribonaly anosy. Saivina fahampangaina ho niketrika korontana teny Ambohipo nangataka ny famoahana ny Berijy Rôly Mercia rehefa nanonona ny anarany ny mpanao fihetsiketsehana iray izay voasambotra tamin'io fotoan'io. Fomba fanaovana famotorana sy fiampangana taingina fotsiny raha nambaran'ireo mpisolo vavazy. Nisy ihany ny fangatahana fahafahana vonjomaika mandra-piandro io fotoan'io, saingy no lavin'ny fitsarana, velona iay ny fianakaviany. Zay le irrégularité hoe antony tsy nahafahana azy ny tsaraina teo zany hoe tsy voasoratra tao anatiny le rehefa tonga mantsy le dossier reny dia misy soratana nataon'le mpitsara dia avy eo iny alefa amin'ny ordinateur indray notifiena amin'le olona atao ankety dia le soratana nantseo nefa le ordinateur ao le soratra ordinateur nampakarina ho tsaraina le raharaha androany. Io daty mpitsarana io tsy fantatra tamin'ny ataontsika hoe tamin'ny herinandro na talohan'izao dia tamin'ny fafitony volana septambra raha tsy diso nametraka fangatahana fafana vonjomaika ako dia nametraka ihany koa fangatahana tamin'ny fitsarana mba ho alefa ho tsabonany amin'ny hôpitaly Andriamatoa Rôly Mercia fa ny mahagaga dia na le fangatahana voalohany na le fangatahana faharoa tsy tao anatin'ny dossier tsy fantatra hoe nakaiza be loatra zany le irrégularité hita ao anatiny io antota taratasy mahakasika an'Andriamatoa Rôly Mercia io irrégularité zay tsy miankina amin'ny olona tsaraina averika fa miankina amin'ny ankilany. Efa maro ireo nangataka amin'ny famoahana ny Ariry Laurent Radjasson teo ny antoko HVM sy ny RMDM mangony fotsiny ny antony ataon'ny fianakaviany saingy tsy mbola nisy nandre ny anton'izy ireo. Tsy aivina fa ny 17 ny volana jolay teo no ny tanana ponja vonjomaika ny tenany. Mbola misaotra anao an-trano manaraka ny fampalalam-baovaon'ny Le JT indro atolotra anao indray ary ny actu. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Hoitoizina amin'ny vaovaon'ny coronavirus indray ny vaovao manaraka hatreto 7.26 indray ny fitiliana Covid-19 natao omaly ka ny iraika amin'ny 30 tamin'ireo no fantatra fa mitondra ny tsimikaretina. Tany amin'ny faritra Diana no nahitana ny folo betsaka indrindra ary avy eto Analamanga ny valo. Tsy nisy nodimandry androany ary mijanona ho 20 ny marary mampiseho fahasarotana na ilay antsoina hoe forme grave, ny tombo 570 kosa ny sitrana somatsara fanampanazavana. Fitiliana PCR 720 sy fitiliana Gene Expert 720 no natao omaly ary fantatra fa 1.30 ihany no voan'ny tsimikaretina coronavirus. 7 avy eto Analamanga, 2 Itasy, 9 Ambatondrazaka, 2 Matsiatra Ambony, 4 Manakara, 2 Fanadina ary 4 Diana ny 10 ambiny betsaka indrindra. Fito amby 50 sy 200 nisan'ny fitiliana vita, 720 amin'ireo dia fitiliana PCR ary 720 dia fitiliana Gene Expert. Izay no nafana mitila reto tranga vaovao misy 1.30 tamin'ity andro androany ity. Raha ny fitambaran'ny fitiliana moa izay omentsika isan'andro eto dia ny fitambaran'ny fitiliana PCR zany dia 420 sy 540 sy enina no efa vita ary ny fitiliana Gene Expert kosa dia misy 720 sy 200 sy 7 Ny ampy 570 indray ny sitrana androany ary ny 440 ny marary tsaboina. 150 izany ankehitriny ireo marary mbola manaraka fitsaboana eto Madagasikara. Mijanona ho 20 ihany isan'ireo marary mampiseho fahasarotana ary tsy nahitana nodimandry noho ny varanaretina Covid-19 androany. Na 410 indray nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimikaretina, izany hoe izay mbola ao anatin'ny aretina ankehitriny mbola mitondra ny tsimikaretina coronavirus any amin'ireo voatily rehetra. Rehefa hojerentsika ny tambatrisa tahaka ny mahazatra amin'ny fanaovantsika azy zany dia mahita moa isika any amin'ny fahitalavitra ilay sary milokoloko maro maneho ny tarehimarika fa ho an'izay mihaino onjam-peo kosa dia andeha ho tonontsika tsirairay avy izy ireo. Ny fitambaran'ny efa sitrana somatsara dia misy 7 sy 704 sy R1 amin'ireo olona misy 720 sy R1 voatily nitondra ny tsimikaretina teto Madagasikara. Miambidina ny antotanisa, ilaina hatrany anefa ny fanamafisana ny fitandremana manoloana ny famahana ny fihiboana.
Fatahory ny fanambaran'ny filoha mahakasika ny fahafahana mamerina ireo olona tokony hody an-tanindrazana. Betsaka ireo avy any ivelany no efa tafiditra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Omaly anefa dia fantatra fa nisy olona avy any ivelany miisa 9 voatilo mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Angatahana araka izany nisy ny fanaraha-maso akaiky azy ireny indrindra amin'izao fisokafany sidina manaraka ho an'ny nosy be izao indray. Andiny-baovao iarahana amin'ny Stéphane Rakotomalala. Niteraka fiahiahina ho an'ny olona ny tsy fahampian'ny fanaraha-maso ny fampidirana ireo vahiny avy any ivelany eto Madagasikara. Omaly, nambara ny CCO fa nahitana olona 9 avy any Eropa tonga eto an-toerana mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Tsy mitsahatra nefa ny famahana ny fihibohana izay ambara ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Ny alahady farany teo, nanambara indray ny Praiministra fa hisokatra ny sidina anatiny Makanosy be amin'ny volana Oktobra ho avy izao. Angatahana araka izany nisy ny fanaraha-maso akaiky mba tsy ny avy any ivelany indray no amerina ny fiparitahan'ny tsimikaretina eto an-toerana izay efa andala-pahomiazana ankehitriny. Namoaka fanambarana tao amin'ny pejiny masoivo frantsay ihany koa ny Air France fa maniry ny hanohy ny sidina makany Frantsa isan-kerinandro izy ireo manomboka amin'ny volana Oktobra. Ireo sidina ireo dia tokony arahi-maso akaiky indrindra izay avy any ivelany. Fa amin'izao fotoana izao aloha dia mbola tsy mikarakara ny sidina manokana ho an'ny Paris Antananarivo ny Air France. Iresaka ireo firenena manodidina ny ranomasina Mediterranée isika atao anatin'ity maresaka avy any ivelany ity. Misy amin'ireo firenena no efa miverina amin'ny laony ny fiainana andavanandron'ny mponina raha toa ka misy ireo miverina tanteraka amin'ny fihibohana. Ny andinindiny izay. Manodidina ny iray tapitrisa ireo mponina voatery mampihana ny fivoahany ao Espanina noho ny filongatry ny aretina any an-toerana. Ireo olona mandeha mamonjy ny toeram-piasana sy mandeha mankany amin'ny dokotera ary ireo mpianatra ihany no mahazo lalana mivoaka ny trano. Tsy midika akory fa hiverina ao anatin'ny fihibohana tanteraka izy ireo raha ny fanazavan'ny Praiministra Espagnol. Manodidina ny 3 alina hatreto ny isan'ireo olona maty tany an-toerana. Dimy arivo ny tranga vaovao tao Frantsa omaly, ity no fiakarana be indrindra fahatelo voarakitra hatramin'ny niatombohan'ny valanaretina. Mihamafy ny fepetra ao amin'ireo faritra sasany toa ny Marseille, Lyon sy Bordeaux, voafetra ho 10 ihany ireo olona afaka mitangorona. I Slovenia no firenena tokana nivoaka tamin'ny amehana ara-pahasalamana nanomboka ny 15 Mey. Tsy maintsy manao arivava sy orona avokoa nefa ny rehetra ary tsy mihoatra ny 50 ny famorina olona amin'ny toerana iray. Mijanona amidy kosa ny toeram-pandizana rehetra raha toa ka efa misokatra avokoa ho an'ny daholobe ny trano fisakafoana sy ny tsena maro samihafa. Ao Syria kosa indray, nanambara ny Ministeran'ny Fahasalamana tao an-toerana fa sarotra ny mifehy ny valanaretina any amin'ny faritra sasany. Araka ny fikambanana iraisam-pirenena iray, tsy mifanaraka ny antontanisa eny Ankanja sy ny isa ofisialy avoaka. Ho an'ireo firenena afrikanina kosa, i Libia no firenena voakasika indrindra ao Afrika Avaratra, nanomboka ny volana Marsa ny amehana ara-pahasalamana. Mitotongana ny toe-karena, nanimba ny fiainan'ireo Libiana ny ady hatrany ny fanesy tamin'ny taona 2014. Ao Maroka indray, hatramin'ny 10 Oktobra no amehana ara-pahasalamana voafaritry ny fitondrana. Misy amin'ireo tanan-dehibe no miboka tanteraka toa ny Marrakech sy Tanger. Tsy mahazo mivezivezy ireo olona manomboka amin'ny 4 alina hatramin'ny 5 ora maraina. Tsapa teny anivon'ny tobim-pahasalamana ny fahavitsian'ny olona tonga manao fandrindram-piterahana na fanabeazanaizana noho ny amehana ara-pahasalamana sy ny tahotra amin'ny fanatonana hopitaly dia hita fa vitsy ny vehivavy nanao izany. Ahina ho ireo fiarahamonim-pirenena ny mety hisian'ny fiakaran'ny taha-piterahana eto Madagasikara. Feno Ajariana sy Anja Rakoton'iray. Araka ny fanadihadiana, nidina 10,100 ny tahan'ny fandrindram-piterahana nitran'ny fihibohana noho ny valanaretina coronavirus. Raha maharitra 12 volana ny fihibohana, mahatratra 770 tapitrisa ireo vehivavy manao fanabeazanaizana maneran-tany, raha toa ka 12 tapitrisa ireo vehivavy mitondra voka-tsinirina. 3 hetsy sy 3 tapitrisa ireo manalaza azy, manodidina ny 8 sy 4 alina ireo reny maty eo am-piterahana, raha toa kosa ka 8 sy 4 alina sy 1 hetsy ireo zaza maty eo am-piterahana. Arivo kosa ireo reny maty eo am-panalana zaza.
Nidina ny tany fanabeazanaizana nandriny fiboana teto Madagasikara raha ny fanadihadina nataon'ny ministera ny fahasalamana. Dia raha midina midina foana ina dia zavatra mety isy zany io zany le tonga amin'ny teny anankiray aloha hoe mety isy bebe boum zany hoe ho maro le olona izay miteraka nefa tonga amin'le hoe zaza tsy nirina dia mivokatra izay zavatra zay mety mitombo reo le olona zay anala zazo zay koa zany anankiray ary mety tombo ihany koa ny fahafatesana zany eo amin'ny vehivavy zay rehefa eo am-piterahana. Maro ireo hopitaly tobim-pahasalamana manana tolotra mahakasika ny fomba fandrindram-piterahana anefa mbola vitsy ny olona marisika amin'ny fanatonana azy ireny. Mila fiarahamientana manomboka hatramin'ny fitondram-panjakana ka hatramintsika zay afaka manentana ny olona rehetrarehetra zany hoe afaka misitraka tsara ary mandray tsara ny resaka fanabeazanaizana io na any amin'ny tobim-pahasalamana miankina na ny tobim-pahasalamana tsy miankina. Eny fa na hatrany amin'ireo le atao hoe mpanentana ara-pahasalamana ara dia efa misy sy manao ny zavatra koa eny amin'ny fokotany maro eto Madagasikara. Nivoaka tamin'ny volana Desambra 2024 ny lalana vaovao mifehy fandrindram-piterahana eto Madagasikara manome alàna ireo toeram-pitsaboana na ireo mpiasan'ny fahasalamana eny fotony andray ireo izay mila ny fandrindram-piterahana amin'ny sabotsy ho avy izao mono andro maneran-tany natokana ho an'izany. Fa etsika anisan'ny andrasan'ny maro ny foarifoy, ny Canal 7 Events dia manolotra antsika rehetra ny etsika foarifoy ho tanterahana etsy amin'ny plaza Peflo ny iraika hatramin'ny 7 ny volana Oktobra ho avy izao, hanasana ireo papiranty handray anjara hanome fahafaham-po ny mpitsidika. Etsika amin'ny volana Oktobra ihany koa ny vente en ligne FB izay ivondronan'ireo mpivarotra ao amin'ny tambazotra Facebook. Pierdina Razafindramanana sy Tekaleo. Maro ireo nangataka ny anohizana ny etsika foarifoy tsy nampiandrela fa ho tanterahana amin'ny voalohany volana Oktobra ka hatramin'ny 7 ny volana Oktobra ho avy izao ary ny etsika foarifoy. Ampiavaka azy ny toerana izay atao eny amin'ny plaza Peflo akaiky ny maro. Anasana ireo pampiranty handray anjara hanome fahafaham-po ny mpitsidika mandritra ireo 3 andro ireo. Raha toa ka nangina tanteraka ny Canal 7 Events dia miverina amin'ny etsika foarifoy moa izay ahafantarana azy dia etsika iray izay ahitana mpivarotretana maro be. Anisan'izany ny akanjo, ny kiraro, ireo kojakojan-dakozia sy ireo kojakoja ao an-tokantrano rehetra. Aorian'ny foarifoy dia isy ihany koa ny etsika vente en ligne.fb ho tanterahana amin'ny plaza Peflo hatrany ny fahavalo ka hatramin'ny 10 ny volana Oktobra ho avy izao. Samba no nisy tahaka ity etsika iray ity iantsona ireo mpivarotra amin'ny tambazotra Facebook rehetra handray anjara na inona fivarotana ataonao toy ny kiraro, ny akanjo sy ny kojakoja ilain'ny mpianatra sy ny maro hafa. Ny vente en ligne dia ahitana ireo mpivarotra en ligne rehetrarehetra amin'ny Facebook na manana page na ireo manana compte Facebook. Misokatra avokoa ny fisoratana anarana na amin'ny foarifoy na amin'ny etsika vente en ligne. Koa manasa anareo izay te handray anjara na amin'ny foarifoy na amin'ny vente en ligne dia mbola malalaka tsara ny fisoratana anarana ary marihana fa ao amin'ny plaza Peflo avokoa no tanterahina ireo etsika ireo. Ho an'ireo izay mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso avy hatrany ny lahatra tarby 034 05 407 71 na manontany eo amin'ny page Facebook ny Canal 7 Events. Fatapitra androany alarobia ny fanadinana BEPC ho an'ireo mpiadina ny safidy ny sokajy be. Mbola miverina manao ny taranja anglisy kosa ireo ny safidy ny sokajy ara ampitso maraina. Taranja 9 no natrehin'ireo sokajy be ary 7 kosa no ho an'ireo sokajy A. Feno Azariana sy anjara kotonorainy. Ny farana androany ny fanadinana BEPC ho an'ireo mpianatra ny safidy ny sokajy B manerana Madagasikara. Ny taranja fizika no namaranana izany. Samy manana ny fomba niatrehan'ny fanadinana ny mpiadina tsirairay. Inona mbola ianaranao zao? Fizika. Mitaintaina ihany fa
vita ihany raha pitsy manao anglais izy ny hitako sarotra zao hoe SVT dia mora malagasy io ihany misy ihany sarotsarotra mathématique géométrie nampiavaka ny fanadinana BEPC sy ny baccalauréat tamin'ity taona ity ny tsy visian'ny taranja ara-panatanjahantena noho ny amiana ara-pahasalamana tsy miteraka olana ho ireo mpiadina ny tsy visiany izany tsy natao atsy satria teo amin'ny tany aminay tany mbola araky ny natao dia hoe isy ny EPS dia tsy natao atsy fa nataoko tsara fotsiny ty io ihany le fiatrihana an'le izy sady nisy mora nisy sarotsarotra ihany teo amin'ny mathématika zao le nisy nasarotra kely fotsiny dia tsy maintsy natao le izy tokony aina aloha hatreto sy araka ny vitako aloha dia mbola matoky hatreto mbola misy rapitsa manantena fa ho afaka BEPC seconde hiatrika ny taranja anglisy ireo mpiadina ny safidiny sokajyara ampitso maraina mpiadina 550 sy 774 sy 3 hetsy no voasoratra anarana manerana ny nosy amin'ny herinandro ihany dia ho fantatra ireo mpiadina ny valim-panadinana amin'ny 7 oktobra hatramin'ny 17 oktobra ho avy izao no anatontonosana ny fanadinana baccalauréat manerana ny nosy itoy ny 19 hatramin'ny 20 oktobra izany ho an'ny mpianatra teknika tonga ny takarama valovolana teo anoloan'ny Ibrony commune Ambonivohitra Toamasina ny solotenan'ireo mpiasa tsiraikitra androany maraina fantatra fa 740 ny isan'ny mpiasa manodina raharaha ao amin'ny commune Ambonivohitra Toamasina voalohany ka ny 777 amin'izy ireo no mpiasa tsiraikitra mbola tsy nahazo izay karama izay fa nampanazavana iarahana amin'ny Stéphane Rakotomalala eo amin'ny sariny Rémy Prudence miisa 777 amin'ireo mpiasa 720 ao amin'ny commune Ambonivohitra Toamasina voalohany no mbola tsy nahazo karama nandritry ny 7 volana. Fantatra fa mpiasa tsiraikitra izy ireo ary nanao fitarainana teo anoloan'ny Ibrony commune androany maraina. Mitaraina ho tsy manam-bola entina anefana hofa-trano sy andoavana saram-pianarana amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ireto mpiasa tsiraikitra eo anivon'ny commune Toamasina voalohany ireto. Nanay zany eo amin'le olona zany maro nisanay journalier nefany sisy afaka hoe hoe takozo zany rehefa hoe takozo zany dia menasena angalana fifa angalana polisy eo le olona nanay nefa zonay karama menasena zay alana ampiasana sy ekenay zany zany efa miasa foa misanandro efa roa volana zany nampanantenana io karama mois de janvier io rehefa tamin'ny mois d'août efa ho tapitra koa ty septembre tsy mivoaky karama io ara-paivoan'ny karamanay satria hianatra zao nefany efa ho tapitra taogna 2020 ho tapitra karamanay nefa mbola tsy azo ataonay akory nefany mpianatra hity zao zay mpahita karama janvier oviagna koa zegny zay havita droany zanakanay andeha hity hianatra maro amin'izy ireo no efa nahatratra 10 taona mahery izay no nampiasa tsiraikitra azy teo anivon'ny commune ka mangataka ny mba ho mpiasa raikitra amin'izay. Nefa 2008 asana efa misy 20 taona miasa tapisita fitra permanambola journal tonga zany mangataka zay mba hoe omba toe ampiasa raikitra zay ty zegny efa misy 15 ans de service nesy tamin'ny commune ty tsy mahafantatra olona tsy mahay olona mbola journalier ihany zay ty zegny misy fotoana mba nitaky nitaky zay hoe fitakina zoma olona zay tamin'ny bentanagna teo aloha Elizera Tsiraka mandraky ty androany mbola tsy hita zay zoma olona zay. Etsy ankilany nanazava ny bentanana ny Toamasina fa mandeha ara-dalàna hatreto ny fandoavana karama nandritra ny nandraisan'ny fitantanana tamin'ny volana janoary 2024 karama ny mpiasa 7 volana tamin'ny taona 2024 aloha no noefaina misy anefa ny fahatarana noho ny tsy fahampiana fidiram-bola ho an'ny kitapom-bolan'ny commune nandritra ny fihibohana sy ny fitarazon'ny fikerakirana ireo taratasim-bola ao amin'ny tahirim-bola ampanjakana. Ny fanamarinana aloha no tiako apetraka voalohany ny commune urbaine Toamasina dia tamin'ny 16 janvier no nandray ny fitantanana 2346 nisan'ny mpiasa tato
zany hoe 9 sy 340. Iny dia andaniana vola isam-bolana 500 millions d'ariary na 2 milliards 500 FMG. Isam-bolana zany commune urbaine dia tsy maintsy mitady vola 2 milliards 500 millions FMG. Io vola io tsy hoe tsy mitovy amin'ny budget général fa tsy maintsy vola tadiavinay ireo amin'ny alalan'ny redevance portuaire, amin'ny alalan'ny tsena sy ny isan-karazany izay fidiram-bolan'ny commune. Ny zava-misy dia rehefa nandray ny fitantanana commune ny tenako sy ireo équipe miaraka amiko dia mois de juillet 2019 no farany nandraisan'ny commune Karamatato. Zany hoe misy retard na 7 volana. Teo zany no nisafidy zahay hoe move atombokontsika janvier lay fidirako niditra tato ny Karamaloha sa noho ny continuité de l'état dia raisitsika ny mois d'août 2019 dia rehefa nifandiniky zay dia hoe alao ataotsika mois d'août. Zay mahatonga ny retard lazaina io hoe tsy voaloha fa ny commune urbaine Tomasina hatramin'ny tantanako azy dia nandovy vola isam-bolana fa kosa lay hoe no lay tsy fahaloavana ny Karamatany aloha dia nataonay mois d'août 2019 ny voalohanay. Araka ny fantatra, manodidina ny 500 tapitrisa isam-bolana ny karama ho an'ny mpiasan'ny commune Ambonivohitra Toamasina. Efa miditra amin'ny fanadiovana ireo mpiasa izay matotono be ny tanàna ankehitriny. Mpiasa miisa 700 no efa tratra, izay nandray 30 tapitrisa ariary isam-bolana tany aloha tany. Nivoaka tamin'ny 14 ny volana septambra teo ny didim-pitsarana nampifanolana ireo mpitsabo traditionnel malagasy ao amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana. Vokatra izany dia misokatra amin'ny anaran'ny Rafanomezantsoa Jean Nirina, ny toeram-pitsaboana nentim-paharazana any Toamasina. Fanazavana. Sokatra ara-dalàna zany zao ny ratsa mangaiky an'ny fitrama eny anivon'ny faritra taorian'ny raharaham-pitsarana nampifanolana fikambanana tamin'ireo mpifanandrina taminy dia Jean Pierre Rakotonanaivo. Ny 14 ny volana septambra teo ny voan'ny didim-pitsarana nandreseny ny tare général ny Rafanomezantsoa Jean Nirina. Ho anà zany dia mission tsotra nataoko tsy ho an'ny tenako na ho an'ny fianakaviako fa ho an'ny malagasy manontolo nanandratra nanamboatra n'izany fitsaboana malagasy ny eto-paharazana izany izay isorako ny fitsarana mahefa isorako ny tribunal izay namoaka didy amin'ny anara-vahoaka malagasy fa nahatsapa ny rariny sinitsiny izy teo anoloany ireo sotasota ka io ny fanafangarona mpitsabo rehetra tamin'ireo toerana voalazy ireo dia aloha zava-tsara fa tsy tombotsoaka na tombotsehana Jean Pierre Rakotonanaivo. Olona marobe manana fahaizana taoriana ny antso filoham-pirenena ireny zany ho natambatra ka dia raisinay zany fandresena zany anatsarana trany ny maha malagasy ilazanay fa mahaingy gasy manana zava-bitany gasy ary tsara ny gasy. Vinany fikambanana ny hametraka fitsaboana traditionnel raitra sy moderna ka nampanarahina ny fenitra sahaza avokoa ny fotodrafitrasy raha ny fanazavana voaray. Etsakilany toy hatrany fikirakiran'ireo karazana ranom-panafody vokarin'ny mpitsabo traditionnel izay mivondrona ao amin'ny fikambanana. Tena nahita fa manana fahaiza-manao gasy goavana ny gasy dia zavatra dingana manaraka zany ao anatin'ny mpikambany ANTM zay ankehitriny dia manao andreo dingana rehetrarehetra ahafahana manandratra tsy ho an'ny Jean Nirina Rafanomezantsoa fa ho an'ny taranaka ny androandreo taranaka ireo an'izany fahaizana malagasy zany ny tanjona fa tsy hoe ahoana ny brûlé zay mandalo io antsika eto tany fa ny rehetrarehetra dia mbola tokony halala amin'ny masarobidy an'izany hoe mandrava sarotra bois de rose ravitsara kinimpotsy rehetrarehetra zay arena amin'Andriamanitra antsika. Raha mikasika ny raharaham-pitsarana kosa tsy voafaritra raha mikasa ny hampiakatra fitsarana ambony ny fikambanana ankilany. Trano fitehirizan'entana iray no may teo Ambalavao Isotry hariva teo tokony ho tamin'ny 4 ora tonga namon'ny afo teny an-toerana ny mpamonjy voana niteraka fitohanan'ny fiara teny amin'ny manodidina izany. Fanazavana. Trano fitahirizana lamba ity may teo Isotry tamin'ny 4 ora hariva teo ity, mbola tsy fantatra mazava ny fiandohan'ny afo. Ny sampana mpamonjy voana teo tsara lalàna no tonga namon'ny afo. Tsy nanafaingana ny fahatongavan'izy ireo teny an-toerana ny fihitsoan'ny fifamoivoizana sy ny famaron'ny olona teny an-dalana. Hatramin'ny 5 ora hariva mbola tsy maty tanteraka ny afo. Nanano sarotra ny famonoana ny afo noho ny tsy fahazoana rano. Trano voandalam-panamboarana anakarana izy ity. Tsy nisy ny ainana fohy na ny olona naratra, fa kosa saika may avokoa ny 5.700 ny entana atao amin'ilay trano.
Mateti-pitranga ety amin'ity faritra ety ny firehetana trano tahaka izao vao tamin'ny volana jolay lasa teo no nisy ny fahamaizana roa lehibe mitoy ny fanadihadiana mahakasika ity fahamaizana ity. Tahaka ny mahazatra trany alohan'ny faranan'ny fampalam-baovao dia indro atolotra antsika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho any rahampitso. Mpianatra tsy aisaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tahaka izao indray ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso fa 4 ny volana septambra taona 2020 ho any amin'ny faritry Diana sy Sava afana ny andro tafiakatra hatrany amin'ny 1.3 degré Celsius ny maripana farany ambony hitantsika izany any amin'ny faritry Diana. Tafidina hatrany amin'ny 1.3 degré Celsius kosa nefa ny maripana farany ambany mbola ao amin'ny faritry Diana hatrany. Any amin'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka afana ny andro any amin'ny faritry Boeny tafiakatra hatrany amin'ny 4.3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Afana ihany koa ny any amin'ny faritry Melaky 5.3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Sofia 4.3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ahitantsika ny maripana farany ambany ao Boeny sy Betsiboka 2.2 degré Celsius ny maripana farany ambany. Iampitany amin'ny faritra Alotra Mangoro Analanjoroa ary Antsinanana isika. Ahitantsika ny maripana farany ambany ao Antsinanana 7.20 degré Celsius. Tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny ao Alotra Mangoro sy Analanjoroa. Ho an'ny maripana farany ambony 4.20 degré Celsius ny any Antsinanana sy Analanjoroa. Ivadika ao amin'ny faritry Bongolava, Analamanga, Vakinankaratra ary Itasy. Afana ny andro any amin'ny faritry Bongolava ary Balika ihany koa ny faritry Itasy. Tafiakatra hatrany amin'ny 3 degré Celsius ny maripana farany ambony ao amin'ny faritry Bongolava. Ho an'ny faritry Analamanga kosa indray 2.20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toka 4.20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Tsy mifanalavitra amin'izay ny eo amin'ny faritry Vakinankaratra 3.20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toka 4.20 degré Celsius ny maripana farany ambony any Antoerana. Any amin'ny faritry Menabe atsimo andrefana Androy ary Anosy dia ahitantsika ny maripana farany ambony any Menabe tafiakatra hatrany amin'ny 3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ahitantsika ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra ireo kosa ny ao Androy 8.20 degré Celsius ny maripana farany ambany. Dia izay indray ary no mamarana ny fiarana tamin'ity androany ity ankasitrahana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany mitoy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra Dreamin mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray kosa ny tenako. Mandra-piona tompoko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotranao ny Le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté Le JT. Vous le valez bien. Bonobon vous a présenté Le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Mpianatra tsy aisaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5 taona ny rahadalana sy ny kojakojanany moteranao samsolo be oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Samsol manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.